Kiala fetsy. Tantara mitohy nosoratan'i Njaka Randria. Velomin'ny nofy. Tsy mitovy kosa ny any amin'ny sehatry ny asa sy ny fiainana andavanandro e! Alaivo sary an-tsaina ange hoe miresaka amin'ny vady aman-janany ireny pasitera ireny e! Dia manao hoe, Ry vady aman-janako ao am-poko, midina amin'izay hiaraka hisakafo ato amin'ny Tompontsika, ary aoka hisasa tanana avokoa isika mialohan'ny. Raha maopera indray an, dia rehefa hiala bisy dia hoe, Tsy miala ny RC eo aloha eo, dia mbola misy famerim-bola kokoa any e ah. Tapa-pirohana. Ohatry le ty e, atao lasan'le tsy vanona ireny le fiara. Loza marina fa nisy nahay nitondra fiara kay tao. Ye! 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 Andraso ahy e! Maty aho fa lasan'le fiara e! Za nge soferan'iny e! Nzaka Randria. Hehehehe mahatsikaiky ahy mihitsy ity zanatry ny teny ity ry Landy a! Zany dia izy tsy nahafahana mihitsiny e! Na ny hakingan-tsainy na ny fipetsipetsiny dia hehehehe. Miaraka amin'i Nirina. Ho alao fa naja kely fa samy mbola ho antitra ange e! Ajerijery kely tsika ao aloha ao e! Aiza ary nareo zandry? Aleo milamina dia misesy kosa ry recevera fa be be ve dia mbola ataonao hoe ho jejojejo ihany? Chut! Sy tolotry ny avo. Le famerim-bolako any ry se tonga dia mba avereno sao tsy tadidiko rehefa hiala ah! Ô recevera! Ohatray. Ary nankaiza ary le iny teo? Ô ry ingahy sôfera, nankaiza le mpanampinao teo e? Ohatry ny tena hadino any a! Nandray feo, Heroda Razafindrasaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanantontosa, tapa-pirohana. Ray ô, manirery anao miandrandra anao mangina Lafiny fiainam-pitiavako. Oay, variana be teto aho marina. Tara izay ilay zanako. Hay moa mbola matory ao foana no tsy? Noa! Noa! Mifohaza amin'izay fa tara isika e! Mifohaza misasa dia miomana fa. Ho avy ô! Kely sisa akia Neny malala a! Oadray! Ary toa efa vita homana sady. Kely sisa akia a! Mbola nampirina fandriana a! Noheveriko fa mbola reniko ny torimaso ato anie ndry izao e! Ant! Ko raha tsy olona tsy hianatra ko neny ko. Fa zao notsy a! Rehefa manontany ny resevera dia atao hoe 5 taona ndry a! Kony a! Poky! Za 7 taona ko. Aa ka hita ndry! Ny zaza latsaky ny 5 taona tsy mandoa saran-dalana. Aa! Lesona avy aiza koa zao zany? Mampianatra mandainga fotsiny neny. Hatramin'izay neny niteny hoe tandremo mandaingalainga fa bedy a! Hitan'i Noa? Mbola tsy azonao izany fa tara tsika raha hiresaka an'izany eto a! Andao aloha misakafo dia handeha. Ndao ary e! Ao ataovy haingana ny vavaka haingana zanak'i Neny. Alefa a! Jesoa ô, tahio ny sakafonay, hitondra soa sy fahasalamana ho anay, dia omeo an'izay sahaza anazy koa ny tsy manana, dia dia ampianaro izay tsy handaingalainga. Misaotra Jesoa ô. Amen. manaraka ao e! Mba mifamadibadika kely tsika ao aloha ao e! Mba jejojejo kely madama a! Aty le mandeha manaraka ao e! Aty le mandeha e! Mety haingana aloha e! Tsy tantanako ianao fa sao dia voadona any ny zanak'i Neny. Mihokohoko raha zazakely any tantanana. Io indray ianao ilay sarotra tenenina a! Hum, dia lazaiko koa fa mbola fahanana ary aho rehefa mihinam-bary e! Aa, tsisy idiran'izany aloha izao ity ny resaka a! Ary aza abahanandria ny lalana fa tara anie tsika raha tsy tafiditra eo e! Andao bebe a! Miakara moramora sao dia maratra a! Eh, andrasiko aloha fa mbola misy olon-dehibe miakatra io. Aza hetsiketsehana aloha fiana sao maratra eo bebe a! Zay! Mbo aleo fanaja kely fa samy mbola ho antitra ange e! Adidiko kely tsika ao aloha ao e! Aiza ary nareo zandry? Aleo milamina dia misesy kosa ry recevera fa bebe ve dia mbola ataonao hoe ho jejojejo ihany? Ody rankizy a! Aty ihany ve zatinareo e? Mandrosoa aky malala fonay ô! Zay le mamy keliko. Zany ve? Ie. Mahafatifaty nge ty dadabeako ty e! Zany e! Tena fantako mihitsy ny hasambaran'i bebeanay fahiny fa fa za moa tsy mba nahita anazy akory de nilaozany ko. Ie e! Ok'izay anaka a! Ary inona hoy zato ataon'ny zanak'i dadabe irery ato e? Io indray dadabe fa diso adiresy. He! Tsy ato ny zanak'i dadabe fa za aloha izao ny ato. Ka indriko anie izany zanako izany e! Sa. Boy! Neny ny zanak'i dadabe fa za zafikelin'i dadabe de rehefa miteraka za za a de zafiafin'i dadabe. Ok ary zay fa diso dadabe e! Marina ny anao. Mbô tsara kosa k'lou rehefa mahatsapa diso e! De am sisa tsy atao tsony kany a! Dia mba matotra amin'izay ve fa lehibe ny tena? Sahirana ange ianao ry dadabe raha tsy eto aho hanorotoro anao fa hein! Inona indray izato atitra matady kalaoty izany e? Hehehehe! Mahatsikaiky ahy mihitsy ity zana-drenibeny ity ry Landy a! Hahahaha! Zany dia izy tsy nahafahana mihitsiny! Na ny akingan-tsainy na ny fipetsipetsiny dia hehehehe. Dada koa o! Ka nitondra voankazo indrindra anie any niady tamin'ny fahafatesany Neny e! Iray volana tsy ahalatsahana izy no nandao antsika. Tao anatin'ny fikikisan'ny aretina azy no nitondrako an'i Notsy ka rariny raha hanahaka an'i Neny izy ry Dada a! Ie, marina aloha izany e! Fa na ty endriny anie na ny volony aza dia tena hoe ikala noro kely navela mihitsy e! An? Ka nanoro ahoana koa? Aza miteniteny foana dadabe sao hanopy sampy koa. Eisy, tsy misy an'izany retsy fa mitovy amin'i Neny Ranoro ndry a! Zay no tiany lazaina. Humm ka ny ahy tsy izay tiany ho lazaina no teneno fa miodikodin-dresaka be ohatrin'ny inona ko. Ie moa za tohiziko, manoatra noho ireny olona efa 20 taona mahery ireny zany fiteniny, sady zo dia mbo efa niresaka tao ankibo tao ary izy io ry Landy. Antsy, iza koa no iresahako ao ankibo? Sa kankana? Aza miteniteny foana hoa fa mbô matotra amizay. Ka hita f'izany ko. Aa! Mangina hoa fa sampona ange zany zaza miteny any an-kibo zany e! Angaha no tantaraina rehefa te hiteny zavatra ohatran'izany? Hum! Tsy hisy farany indray ity fifandiranareo mianaka ity fa aleo mihitsy aloha aho hanoko kanina. Mazotoa nareo dia mahereza. Hum! Zany ka! Hum! Omena anao ny mahereza dia ndô za tsisy tataloha ny angano. Eny indray ary e! Ka mipetraha za tsisy. Hum! Eny hoa! Ah! Indray andro hono ah! Tsy mety e! F'inona koa ary ty ataon'ity zoky mitondra kinaky ty e? Jereo! Tairina hikisaka vao mainka mitakerikerika ohatran'ireny tanavo ireny. Mety e! Sady mikisaha ange ny dikan'izany fa tsy hoe voizo mafy dia mafy sady bahana ohatran'izao ny lalana e! Eh! Mba sisitsisiny ianao madama fa inona ary ty ataonao ty a? Aiza e! Tsy aleon-dry ve asaina dongotra izay domin'io vohibe io e! Mafy be anie io ry piso e! Ohatray! Maty aho marina! Orerano direct! Raha mamany be kay izy rehefa hita avy aty aloha. Jereo ity tsikivirany amin'ireto molotra zara raha misy nify efa hinitsana. Ah! Mampanonofy ratsy ity izy. Menatra be aho marina mafy. Iza koa moa no nanam-po hoe ny lafy tsaran'ireny no lasa hita aty aoriana? Ny lafy ratsiny ny any aloha. Ah! Hafahafa ka! Tena efa mivadika marina ny tany. Tsy azo atokisana intsony. Ahoana io Rabaininy mbola midorororo be io ry zandry a? Eny marina. Ô ray aman-dreny a! Tena mbola any amin'ny lanitra fahafito nen'lah a! Eesy, aleo eo dia hoentintsika miverina any io dia takiana frais fanindroany izany e! Sao dia tsy mety koa izany ry ledada a! Fa ahoana? Sady ny nankaty aza kay nen'le io mbola tsy lasako. Aleo rangaha tairina a! Aiza e! Ô radada a! Efa tonga rangaha tsika dia aiza ny frais anao? Ohatray. Ary misy entana adino anie aty ambany seza ity izany e. Hum. Marina tsy an'le bainina be teny sy an'le madama kely teto aloha. Dia ahoana moa izany fa tsy nahazo tombony indray ialahy androany Rabekely. Tsy hifampizarako amin'lah kosa ity ry Riri a! Ary aleo mody fonosina tsara amin'ity akanjoko iray ity fa reny efa misy mpandeha. Aty ze maimaika rehetra ao e! Aty ny mandeha e! Andao miakara madama a! Miakara fa zaka daholo e! Mbola misy seza amin'le miankina tsara ao a! Aty ze maimaika rehetra ao ary e! Aty ny mandeha e! Andao miakara madama a! Miakara fa zaka daholo! Mbola misy seza amin'le miankina tsara ao a! Ohatray. Ary iza ary no nitondra an'le bois de rose teto ry aza? Tena le madama tsy ampy kitay menaka faharetana afo iny indray angamba no nitondra an'iny. Ao mba mpitsangatsangana kely tsika fa nisy nanondrana tsokosoko le bois de rose tsika roa kaotenera e! Tena manaitaka be izany ry ry an! Tena zany mihitsy lesy. Tena very toro sy tapam-bozo eo tsika. Aa dia ahoana zany ny kajy amin'izany ry zandry e? Aleo rangaha hanivana tairo sy vanona kely fa le mitondra biriky koa anie tena nahavoa antsika teo e! Aiza ve rangaha ka tsy nivoha mihitsy ny varavarana raha tsy nisy mpirama-notra. Ny motard anie ohatran'ireny tsy ampy felam-bolo ireny. Dia efa elah moa ny eo dia ataovy izay mety izany e! Ka elah koa tsy mba manontany sira amin-dry lerony mihitsy hoe aiza ho aiza ny ady very? Ry 37 A ve lesy natao hanamontsana antsika? Ry lakana be moa dia tsy hita izay hanaovana azy fa mibahana tany amin'ny farany. Aa, eo re lahy e! Haingana lesy mba jejojejo ah! Reo misy dia antsoy aloha. Tonga dia kozio eo Analamahitsy ihany no efa mbola hanao spécial hitondra razana andevina. Razana inona koa lesy ny alevina amin'ity andro alakamisy e? Miekany tokoa letsy e! Hay moa io fitoeran-tsatroka ela io mba misaina kely ihany e! Ataovy hoe mariazy ary e! Nen'lah mihitsy ny angamba no efa vongan'omby fotsiny ny eo. Mety tsy erany loatra ny vilanin'lah tany an-tanàna dia tsy omby intsony ny tao ambany dia niakatra le izy. Eny aty misy 500 kilo latsaka. Aty ny mandeha e! Aty ny mandeha ry neny a! Miakara akia ry manja kely a! Fa mandeha mankaiza mihitsy nareo e? Makany an'izay alehan-dreny iny tsika a! Aiza ndry ny mody fahateriko? Efa hody mihitsy koa manko izay izao fa mbola anaty trarazana kely. Alefa sôfera a! Misy miala avy ao aloha ao e! Miala tsy misy fa mandray raha misy a! Fa ahoana ity e? Tsy miakatra indray nga ny menaka? Tena saro-piaron-doza koa izany raha fiarabe fialonana an! Tsy mba hainy mihitsy hoe misy anjely kely anie ato mila rotsirotsiana. Ndray ialahy Kilianina fa tsy mila fiara manaran-dalana an! Aiza kosa e! Ny fiara anie manao an'izany fa ny banky tsy mba manary an-dry izany e! Mba cause vraie e! Atsangako ny tanako raha tsy matoky ndry. Atsangako koa ny tongotr'ilany. Ahoana? Mbola misy tian-te hatsangako? Fa ohatrinona ity ny solika nataon'i Latao fa ohatran'ny ritra be a! Tena efa menamena be mihitsy ange ity le témoin ato e! Andraso aloha mbola occupé be aho Rariri a! Mbola mandamy mandafotsy. Ahoana ary Neny? Ahoana akia zanako? Ohatran'ny tsy azoko tsara izany ny momba anahako an! Tsy azonao hoe ahoana e? Fa ahoana marina moa izany ny momba anahako fa tena tsy azoko e! Fa iza za? Otri! Fa iza ahoana koa ianao ry Noa a? Fanoto izany iza indray ka! Raha mbola tsy fantatry ndry tsara ny tenan-dry an, dia ndana mijery fitaratra haingana. Eny e! Inotsy fa ny dadako niteraka anah ary mbô iza ka? Hum? Sody mbô olona tsisy fotony ary za ty. An, dray ty vavanao anaka. Fa za zany inona aminao? Iny e! Fantatro nge fa ny vehivavy tsy miteraka raha tsisy vadiny e! Eeh ka zay? Eeh! Nianarako izao an, iza no namorona anazy dia inona no dikany? Sao dia hoe notsimponina na asa? Iza no mahita raha tsy tena zanaky neny kory ary ah. Hay ve zany e! Avy eto ary ndry dia tantaraiko. Eeh. Hitan-dry, raha zana-dray be roa tsy fitia ny anaran-dry an, fa diso fanoratra le mpiasan'ny kaominina nanao ny kopia ny sora-piankohonana dia lasa n le r dia lasa notsy ny anaran-dry. Zany e! Hum. Dia ny dadan-dry indray an, efa maty. Raha vao nikasa hanao mariazy izay dia voan'ny lozam-pifamoivozana izy. Dia dadabe Rabeza no nisolo ny dadan-dry. Natsangany ho zanany ndry a, dia natao hoe Razanadraibe. Hay ve zany e! Ie, mazava? Tena tsara fono selefanina kely kosa izy izany e! Mety vao novidiana angamba sa. Ah! Tena sakafo ity! Karazana sandwich sa. Kay! Tena mahery fofona be izy izany sa efa nivadika fanafana loatra? Efa hatry ny atandro kosa moko. Hay! Tena koson-jaza ity marina. Poa! Poa! Oh! Oh! Tena saika nivoaka hatramin'ny rano naferiko marina mafy ah! Tena an'le madama kely nidiran-doza iny ity marina ah! Saika afa-baraka ny vavako ah! Aleo rangaha mody atao eto dia hitan-dry ry dia aleo samy ho voany any ah! Iza rery ny hanoroka tain-jaza eto? Sady tsy vitan'izay fa namono tain-jaza vao nafana hatry ny atoandro. Hum! Tsy omey loza aho fa lozan'ny tena ka saronan-damba. Oay! Ary ohatran'ny misy entana adino ange io Arino izany e! Tena entana adino io fa tsy manana na nitondra ohatran'io le Rabe kely tany ko maraina iny ka! Ee! Ary tsy mbola kobony eo zany a! Soa ledala fa efa mifindra ato amin'ny devaka. Ay io anio! Ataoko tombom-barotra hum! Aiza e! Ty ra i Joe kely elah fa tena mila ho tapaka izany lamosiko izany lesy le ty e! Fa ahoana e? Tena mba mila mizatra tsikelikely koa nge elah rehefa ohatran'izao e! Tairo re! Ô lty e! An? Ary alina anga lty e tsy entana adino itsy sa inona lty o? Tsy mitondra entana izany e a! Entan'olona adino angamba io fa hum! Aleo fa mbola mety hiverina eo izy. Eh eh! Tsy misy an'izany lty a! Ny mpandeha rehetra ary ve zay tsy efa teny an-dava-tranony any daholo? Pehako io fa adala tompo letsy e! Zao no atao hoe kitapo latsaka raha tsy hain'lah. Sao dia mba hanadino entana koa lesy elah ndray androany. Ee, za letsy efa impiry nanadino fa tsy nisy namerina izany mihitsy na ray ary ah. Aiza? Hafa ny taloha hoe tain'omby mivadika tsy misy maka a! Ny ankiziko aza ange lty ry bainina ka tany anaty taxi-brousse no lanin'ny voay e! Elah ihany moa iko. Asakasak'elah fa elah no nahita azy teo. Sady ty koa nge efa hitan'ny rehetra nge letsy io soratra io hoe tsy miantoka ny entana adino zay e! Soratra mivandravandra be io ko. Dia izany ny anararaotan'lah ny be fanadinoana? Tss le ty koa letsy tsy efa hitan'lah zao fa mba refona ny aty ko eo alah mbo mingonongonona eo. Eny hoa e! An! Fa tonga letsy tsika fa za angamba tonga dia hiala fa Radema manao lavage e! Aiza e! Tsy hifandom-berak'olo ve zany? Aa tena aleo letsy amin'ny manaraka fa isan'andro zao ve dia zany foana. Ok ary e! Bon sela! Sira e! Alefaso an'izay ary ny angan'i dadabe fa mihaino aho e! I andro hono ah! Nidina tety an-tany ilay Zanak'Andriananahary. Nitaona ny olona izy mba handeha fiara fitateram-bahoaka ho eny an'i Zanahary Rainy. Tonga taona vitsivitsy talohan'ny niverenany hono izy ka nampianatra sy nandresy lahatra ny olona mba handeha ho any. Nahataona olona maro be tokoa izy tamin'izany. Nifidy resivera 12 lahy hono izy niaraka taminy satria nitondra entana, nitondra biby fiompy avokoa ireo mpandeha. Rehefa teny an-dalana teny dia maro ny disadisa satria tsy mahalala fomba ny biby fiompy sasany fa tao ny miady, mifandritaka ohatran'izany dia misy ihany koa manao maloto etsy sy eroa. Maro ireo tsy nazaka an'izany ka nidina am-pandehanana. Tsy hisy haharitra an'izao kosa rangaha fa tena tsy rariny intsony izao e! Aleo ialana ato ka! Tao koa anefa ireo vao niakatra nihazo ny namany efa avy lavitra. Teny an-dalana teny dia maro ny zavatra nahaliana sy nahafinaritra toy ny hoe voninkazo, zavaboary isan-karazany e! Teo koa anefa ny fety aman-danonana samihafa. Omeo kely retsy aloha le tongo-bola atsy fa ohatran'ny te hihinam-paraky aho zany a! Za indray dadabe Antra, olona efa mangozohozo io dia mbola mihinana an'ity paraky paraky ity foana. Tsy hainao angaha fa drogue tony tsy azahoana ny fanjakan'ny lanitra. Miala amin'ny anaran'i Jesoa. Maka aina dia eo anohizako anazy. Dadabe indray izao mihaino anahy. Dia nandeha hono ilay fiara dia niantsoantso ny mpandeha sasany hoe. Misy miala eo amin'ny bala sy filokana eo e! Aleo izy hidina rehefa tsy hitaingina e! Iza koa no tsy tamana? Tsisy tsony! Alefaso le! Dia avy koa ny sasany niantsoantso hoe. Misy miala eo an'ny tamboho fanadalana sy teo a! Misy miala eo amin'ny fialonana sy fankahalana ary valifaty eo ry ingahy mpamily a! Eh oh! Eh! Lasa lavitra be indray a! Shh! Ametraha kely ataoko régime fa zao aho handeha tongotra lavitra be hiverina any an-dakira any. Nareo manao be marenina tsy. Makorelina tsy mamerim-bola izany ry anona fa mivovoza mafy eo ah! Alefaso sôfera a! Alefaso mafimafy kely sôfera fa misy hamono tena io a! Ataovy amin'le raha tsy mahafaty dia mitondra takaitra e! Dia dia hitan'ilay mpamily hono fa maro ny reraka dia nasiany an'ilay olombelo tiako ho tsindraindray teny. Saingy tamin'izany hono an, nisy olona tsy nazoto hanolo-dia fa variana tany ho any. Ny sasany variana nilalao, ny sasany variana nitady sakafo. Landy a! Oka aloha fa kely sisa e! Dia, dia vitsy kely hono sisa no tonga tany an-danitra an! Dia izany no nahatonga ny pasitera niteny hoe, Aza variana amin'izao fiainana izao sy ny filàny ary ny rendrarendra, fa ireny no misakana antsika tsy ho tonga any an-danitra. Aiza hoa le baterako teo e? Aa, dadabe tsy mahazo midina, miaraka hatrany an-danitra tsika sy dadabe. Tsy miala izy sôfera a, tsy miala. Tapitra. Angano angano, dimy minitra ny sekoly alahady, dimy minitra ny sekoly alahady. Zany tantara dadabe mikohaka. No! No tsy a! Mifohaza aloha fa mbola tsy nisakafo anie ndry e! Marary vavony io ndry fa misakafoana aloha. Fa aza misakafo ny zanak'i Neny dia mipipi aloha vao matory. Ma, fa tsy ny aly Neny. Miala aiza? Ity aloha ny rano-ndry e, sasao aloha ny tanana. Hay, nanofy ratsy be za teo. Toa ny tsy mahatsiaro tena intsony hoe aty anaty lalana le ty e. Tssy. Oadray. Ary toa ty indray no mivandravandra le ty e. Sasatry ny mena angaha tony e? Inona izany ry ry a? Mioko. Aza manaitaitra olona efa voky produit chimique ety fa mitsipaka ohatran'ny poulet desserré eo anie vao ho sahirana eo. Eh eh, tsy anareo irery ange ny lalana ry neny na double pont aza nareo eh. Mba makamaka rangaha sisiny ah. Olona efa trotraky ny adim-piainana ve le tsy hahatsapa an'izany ah. Ny hohaniny sy ny olany no mameno ny lohany dia adino ny lalàna amin'ny fifamoivoizana. Heveriny fa eny an-dalan-tsaran'ny magazay izy izao mahita an'ireto mpivarotra amoron-dalana havia sy havanana ireto. Ny tokony hantsoin'lah izao dia hoe araraoty ry reto fa soldena amin'izay ny hopitaly sy ny fasana a! Tsy mila manandrana vata-paty intsony ireto fa efa taizo tantara ny any am-piangonana a! Ary ny fonja mody manara-penitra miandry an'lah any ambany tsy nanana miandry tour normal sa mitsoraka? Raha mazoto handeha première ligne ialahy dia ento ity fa ho avy hitsiditsidika an'lah any atsy ny voalavo e! Mba sanatria avy kosa lesy fa ny voalavo anie izao ka efa fihinana e! Any ho an'lah rery letsy fa za na ho mosary aza tsy mba hikefona voalavo zany. Torotorory kely le saran-dalantsika ao amin'ny seza faharoa ao e! Ah, antsika ange zany ry neny e! Ty tompoko! Dia mba ataovy amin'izay tokony ho izy ihany ny fanisana ry Severa fa tsy hain'ny olona ange e! Inona koa ny an'i kely e? Ka ny anareo ve rangaha avy any aoriana indray ny voalohany? Tsy mba hoe avy any aloha ny voalohany an, dia aty amin'ny vodiny farany. Hafahafa ohatran'ny hoe rabe kely. Efa be nefa mbola kely ihany hozy dadabeanay raha izy nilaza an'izay. Oa, zay le azy fa. Aza manajohajo kely ry kiala kely a! Taiza koa no nahafantaran'i anona anah? An? Fa anarako anie izany tonontononon'i kiala izany e! Zany! Azafady ary efa nianarana ange hono tany Roanjo e! Ary kiala kely ity tena fetsifetsy ratsy a! Fa firy taona kiala? An? Za ve? Azafady re fa zaza maroroko io a! Ao mba midikidina ambany kely aloha tsika fa ohatran'ny misy bodoka io a! Ao mba miondrikondrika kely fotsiny aloha e! Zao mihitsy le tsy naitrako ka! Ny tena koa anefa tsy mahazaka taxi dia tsy maintsy miaritra sy manaiky e! Ray andro manaraka moa mbola amin'ny firy vao ho tonga? Ny fitohanan'ny fiara koa etsy andaniny mbola tsy ho laitra. Ary misy fofona hafahafa manempotra izany an! Marina izany tsy. Zay, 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 zay! Afaka mitraka daholo amin'izay sao miakatra eo ny tension an! Misy miala avy ao amin'ny arrêt manaraka e! Veloma Monsieur Rabe! Dia veloma Kiala Fetsy e! Hein, ity ny goûter an-dry dia mianara tsara an! Misaotra tompoko! Mazotoa miasa an! Misaotra ry se a! Hariva indray e! Alefa Zôfera! Dadabe malalanay sy neny ô! Aty ihany ve ianao? Dadabe tsy fonay ô! Tonga ny taranaka. Antsoy re rankizy a! Aty an-dakozia! Ay! Eh, mandrosoa fa mbola mitanika rano kafe aho. Hay, dia efa mahasetroka ery hatrizany ry Dada a! Fa angaha mitaina kitay mandry izato Dada e? Eh, eh, mandra-pahazo rehitra fotsiny eo no manao toy izao e! Fa maninona raha mivoaka ao aloha e? Harary amin'izao ianao fa hein! Hita ao ary ny henoko. Ze any an'afobe mbola tsy hitako sady tsy tiako ho hita. Jereo nge ty mahazo an'le rindrina e! Zao ve de mbô atamana? Marina raha tsy gajajaka sisa mifaly mipetraka ato? Fa maninona anefa ny dadabe io raha mifindra any aminay mipetraka e? Eh eh! Efa ato re ny mahatamana a! Iza indray no naman'ireto kadradraka sy lalitra ireto? Eh! Tena dadabe kadradraka ity marina. Maninona tsara hoe retsy ity? Tena be da be kadradraka marina hoa aty e! Mahalala fomba ry Noa fa tsy mamingavinga ohatr'izany an! Eh eh! Aza rarànao amin'izay mba vazivaziny izy fa eo anie hoa ny mba kialan'oro keliko ato e! Zay ndray! Avia! Avia indroka aty aloha jereo ity zavatra ity. Inona izany bonbon an? Eh eh, jereo ity eh! Ty sary ity, eo, iza zao ny fahitan'i kala an'io? Oay eh! Ary to, to, sarin'i Neny ve io? Aa ka, tsy sariko akia io an! Hita fa sarin'i Neny tamin'ny mbola kely io ko jereo fa sary tsy miloko. Raha ngezangeza kely aa dia tena nitovy an'io mihitsiny. Notsikotsy anah zany hoa io. Ka an'iza njay ary e? Fa tena mitovy aminao tokoa ve aloha e? Humm mitovitovy kely. I Bebe Ranoro vadiko io e! Boky, tsy nitovy amiko akory iny ko! Hehehehe! Bebe anao ve dia tediavinao hitovy amin'izy e? Sa. Ka, ka tsy izany nge fa izy ve efa tsy hitako dia aiza ny hitovizany aminà? Ka rehefa kely akia ny olona dia mitovitovy daholo fa rehefa lehibe dia miha miova a! Humm. Ary aleo ary ty entiko ampiringo sao dia lany sesoka ato e! Dia dia mba ampisehoko ny zafikeliko koa ty a! Ie, tandremo ara sao simba. Aiza e, andeha nga reny e! Allo, allo! Atsy andeha ndray honina e! Alefaso masompera! Madakadakao sao fetra fa inona ary ty vody azo be ohatran'ny ty andeha ty ah! Olona efa hita fa tsy handeha vita angaha mbola andrasany ity. Ka tediavin'ny zokibe hitondra seza miakatra sy midina eto ara ve zany zay e? Tokony mba mandeha taxi nge nareo raha maika e! Tsy mandoa versement anie ireo seza ireo raha vao tsy misy olona ramose e! Allô? Dia ahoana boss ah? Manahoana ny kalazy ao? Kôzy ve le ty e? Zany ah! Okay ary e! Zandry ah! Midona kely loha ty e! Aty le mandeha mankany ao e! Fa ahoana ity e? Milay be hono ity ny kalazy miakatra any fa ndao ahitra an'eto reto dia ndao hiverina. Aiza? Dia ahoana ny analana an'ireto? Sa afindra an? Aiza e? Tsy misy mamindramindra an'ireo izany eo a! Ataovy an'ilay mahazatra ihany. Dia ialahy izany dia miandry ny fiverenany lasa ahoana? Aleo izay ary ny atao e! Andraso eo amin'ny bassin aho. Efa merim-bolako any ry se tonga dia mba avereno sao tsy tadidiko rehefa hiala ah! Ô resevera! Oadray! Ary nankaiza ary le iny teo? Ô ry ingahy sôfera! Nankaiza le mpanampinao teo e? Angaha izy tsy ao aoriana ao e? Ohatry ny tena hadino any a! Kay letia e! Dia ahoana koa izany? Angaha tsika afaka mijanona eto e? Sady nga izy teo tsy niteny hoe atsy aloha atsy ny farany fa mbola namboatra kely izay? Maninona? Atsy aloha atsy hoa ny farany fa nareo ve marenina e? Fa nga eto indray ny fiantsoana an'itony e? Mba hajao rangaha le asa fa za atao an'io a! Zahay mpandeha anie no mamelona anareo e! Ka tsy hitako nge zay atao amin'izany madama e! Lery ary efa tsy eoko! Sady fitsinjovana ny ain'ny mpandeha nge no tsy maintsy hikojakojana ny fiara e! Zay tsy hidina fa ataovy ze ataonareo e! Bus mody any aminay ty ary nahaloa saran-dalana zay ka noho izany tsy hihetsika eto. Aza misy miala re olona a! Zay mihitsy ka! Asaivo averin'le receveur kelinareo iny ny volanay. Fa tsy hitanareo ve io soratra io e? Tsy azo atao ny miresaka amin'ny mpamily a! Dia mbola misy hoe aza tabatabaina ny receveur fa mpanatanteraka baiko izy ny ato fa tsy manam-pidiny. Ka zay hoa tsy hiala. Koa letia e! Mafy be reto marina. Tsy mba mahay vava koa le ramatoa ray tiako. Tsy aleo rangahy hiala ato aho dia aleo eo reo fa aiza koa reo no tsy hiala eo ah. Aleo mihitsy tonga dia zay ny ataoko fa tsy. Aleo aloha mody hisotro kafe atsy ambadika atsy e. Ah, zay aloha zany fa aleo ary aloha hitady goal kely njay aho e. Ao nareo ao fa za hanohana kely fa tena miakatra koa zany torimaso zany. Azafady madama a! Mba anaovy kafe tapany tsotra azafady e! Kafe tapany tsotra hoa! Dia mba asio ronono dia ataovy feno tsara. Zaho, zaho mihitsy, zahay. Dia mba ampio grefy roa e! Mbola mafana ireo? Misaotra. Ary aleo hoe asiana maso kely e. Ohatra ilay ty e, atao lasan'le tsy vanona ireny le fiara. Loza marina fa nisy nahay nitondra fiara kay tao. Ye! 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 Andraso ahy e! Maty aho fa lasan'le fiara e! Za nge soferan'iny e! Riri a! Avy aiza ny fiara mandeha tongotra e? Lasa ry ty a! Lasa ahoana e? Dray! Ary antsoin'ry madama ry nge nareo e! Nga tsy naloa trosa? Aa aza misintona lakolosy eo koa elah! Mody aza maheno an'izany koa izany fa iza koa ny handoa vola eo e! Ny antsasany aza efa najanoko aoko. Aza manao izay mahatsikaiky eo letsy e! Sa efa tsy te handalondalo ety amin'ny toeram-piasana intsony hein? Akombony maha io vavan'lah mitsotso an'io fa ny azo an'lah sainina. Raha mbola afaky ny handalo eto moa haninona raha tsy hidy any ambany tsy nanana? O Riri a! Fa misy inona e? Miomàna higadra fa very ange ry ty 53 e! Maninona? Very? F'elah ve marenina e! Very hoa 53! Ay! Iaiiaiiai. Maty a dada maty a mama. Dia aiza ny tany hilevenana alty e? Tena mifona izay re olona ô! Tena mifona fa tsy hanivana intsony e! Dia. Mangina aloha ilay karla ty a! Ka jereo tsika miaraka mandeha tongotra ety ko! Ka tena tsy te hifanena am patron ary i Libe marina a! Tsy ampy versement ary voaterina ko maika fa hody tsisy fiara. Kay! Olo ty e! Ay! Inona e? Mangotika tampoka letsy ny kiboko. Ohatray. Tena hay le ty e! Maherozona be ngamba le mpivarotra kafe idiran-doza teo iny kay le ty e! Le ty e! Tena midonaka be zany disque ambireazinareo zany a! Samy potsaka koa ny coupelle. Toa mifoity be zany amortisseur zany. Manara parawil. Tsy namako io raolona a! Tena tsy namako io fa. Io ary ny an'lah ramose, io fa niantso, io hein, ty raisina elah. Aa elah no antsoina ko raisiko a! Ka ny tanako ange no ty mamofompofona be e! Aa tsy henony ihany lesy zany fa raiso ô! Eto aty mpitseriko dia elah no miteny. Kay le ty latsaka ato anaty dalina feno fotaka ato ary ty e! Zany! Kay! Le ty koa misintona tsy mahalala fomba. Miampy ihany zany ny fofona k'inona moa. Kay elah koa tena sanana ka! Iny, efa allo iny. Tonga dia mitenena. Allo! Allo ramose! Allo, tsisy réseau, tsisy réseau fa maheno ka! Ie! Aiza hono ity tiako izao a! Dia aiza no teneniko ity a! Ainga Allah! Aty anaty ambotaka lesy hoe a! Anaty fotaka? Hay anaty ambotaka be kay e! Anaty ambotaka be a! Afaka mihitsy anaty ambotaiazy izay maimaika ao a! An! Ahoana tsara hoe patro? Hody handeha spécial a! Dia ahoana ny autorisation sy ny ataon'ny contrôleur an'izany? Ny coopérative tsy eny ary e! Ho avy izay. Inona tsara hoe l'ty Riri an? Mody hono elah hozy izy patron. Atri! Fa efa kobony angaha hoe very le daba? Tsy haiko l'ty e! Hitondra razana hono lah fa za manavy. Ka eo be kara ary robabeko za tsy razana e! Tena be na raha zakan'ny lafa sy tsy matahotra an'izay atahorako koa le ty ka. Fa lasa aiza ary no teo no tsy mba nivoaka tao mihitsy? Efa voatondrako sy voahavako ihany ireto voninkazo ireto fa hum! Aleo aloha jerena a! Noa! Nody ô! Ahoana ny malala? Fa inona no mahavariana an-dry ato e? Otri, f'inona ity atao? Mba mandamindamina kely an'ireto an! Ny ankabeazan'ny akanjon'i Neny ato an! Efa ela be ela be tsy nanaovana. Ka efa tsy atonina sy maneva intsony akia ny ankamaroan'ireo an! Ko ko maninona raha mba omen'i Neny anah reto e! Alaivo e! Fa ataon-dry inona koa nefa ireo e! Angaha izato zanako efa manana vatana hahatonina an'ireo? Oay, misaotra Neny a! Ny tena marina a, tsy ho anah ilay izy fa zaraiko atao fanomezana krismasy ho an'ny sahirana. Izany? Ee, nentanina ange izay hitondra an'izay zavatra tsy ampiasaina nefa hoe mety mahasoa ny hafa dia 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 hanampiako an'ilay efa tsy antonona anah. Ah. Ee. Dia dia misy olon-dehibe tsy manana tafiana koa mantsy ny any. Dia nefany an, ireny ankizy namako ireny izao an, mety tsy hitondra akanjon'olon-dehibe. Ndry e, mahaontsa ty zanako. Oay, fa toa malahelo neny. Mahasambatra kokoa nge hono ny manome noho ny mandray e! Izany no tenenin'i Madame Rahely tamin'izy niresaka taminay. Aa ka, faly aho. Toa efa hitako ery aza nahafalian'ny zareo handray an'ireo ko. Humm, sady any izao a, misy ankizy tsy tia ny dadany, misy maniratsira, tsy mihaino ny dadany fa maditra tsy misy ohatran'izany. Dia Raha mba omeny anah anefa izao ny dadany a! Tiako ery na dia hoe. Amin'izao Noely izao fotsiny azany. Isi! Aza dia mampime akia ry No fa lamba sy fananana no omena toy izany fa tsy olona. Ny dadabe Rabe izany an-dry. Ny ahy kosa aloha iny tiako sady mbola ampiasaiko be mihitsiny. Inona moa izany ny atao dia aiza no aleha? Mody any an-tanàna ny saran-dalana aza tsy misy. Ah! Tena nanenenako ihany ny nataoko tamin'ilay mpandeha tsy ampy frais ka. Midina eto ianao ry zandry rehefa tsy hanampy fa hatreto ihany ny saza ny volanao ah! Misy miala sofera ah! Eo e! Eo! Tonga izy! Ary tsy ilay recevera ve ry mandeha tongotra ry? Iza moa re ilay anarany teo e? I. Hay! I Rabekely! Inona moa izany ny azo atao fa dia. Ndeha hitady asa vaovao indray. Mandra-paha nefa dia aiza no hisitrika dia inona no hanina. Ny karama tany Andratrempo ity tsy hita alaina akory. Zara aza mba tsy nogadraina. Nafoy hatramin'ny kilaoty tokony hisoloana. Ririhy be moa dia lasa eny ambany tsinanana, voahidy any. E! Eh! Oh tsy mahita indray Rabe a! Dre! Ikala fetsy! Toa manahirana ihany le hiantso anao hoe Rabe kely nefa toa tsy mety koa le hoe Rabe be. Hay ikala fetsy ity koa dia tena mahatsikaiky a! Aa! Notsy koloa ny anarako fa tsy ikala fetsifetsinao zany e! Notsy? Ie. Eny ary ry Kalanotsy e! Hein? Fa ndeha ho aiza hono izato izy mitomany irery? Avy nividy zavatra tetsy fa itsy nge ny tranonay e! Hitanao itsy miloko maitsomaitso itsy? Aiza? Io e! Fa, Hay e! fa, fa angaha ianao tsy miasa any anaty bus ka? Hum. Tsy miasa any aho aloha fa ety indray aloha no miasa. Mirenireny ety dia miasa saina e. Maninona? Very tany am-piasana ny fiaranay. Eh? Dia efa hita saingy voaroakan'ny patron izay saingy saingy tsy nahazo na dia karama aza nefa dia tsy misy aleha dia izao sisa e. Oay e! Ko maninona raha andao aloha any amin'ny neny sy dadabe dia hita eo izay atao? Zany ve tsy hanahirana e? Aa! Oka ihany amin'izao ka! Tena zao mihitsy le manahirana ny olona indraindray. Maninona? Hum? Tsy tiako ho tanteraka le nofiko iny e! Le olona efa avotana sy entina indray ny mandat-ko. Mba lalina koa izany nahazo anareo izany a! Tena henjana e! Fa nareo izany tsy mba manana havana ety e? Ie e! Tsy manana izay fa le namako izay no nitondra ahy taty e! Saingy na izy koa aza efa tsy ao amin'ilay nipetrahany intsony. Ka raha izany dia aleo se omena saran-dalana dia miverina eny amin'ny tanindrazanareo e! Ie, izay tokoa angamba ry dada no azo atao a! Ny sakafo aloha izao misy ireto. Fa ny hatoriana any amin'i dada angaha dia mba miafiafy ao nareo sy ny gadradraka e! Tena misaotra indrindra anareo telo mianaka saingy raha sitrakareo dia aleo mba hiasa kely ato aminareo aho vao omenareo vola e! An! Na dia hitatitra rano sy manatitra sy mitsena an'i Kalanotsy fotsiny aza. Sady ato aminareo toa misy bisikileta a! Tsy maninona fa io nanaterako azy dia mba tsy mandany vola nareo. Afaka mikaramarama amin'olona manodidina eto koa aho. Sa ahoana? Tena zany mihitsy no mety ry neny a! Tiako be zany! Manatitra ahy izy a! Dia avy eo izy manao taxi bisikileta dia mitondra ny mpanatitra mivetso mody. Ahoana izany ry Dada? Tsy maintsy ao aminao mantsy izy izany no mipetraka ko. Ee, za angaha moa rano mikopaka tonga namana vao mavomavo e! Nareo no erany ka rehefa laninareo dia ekeko. Hoe kara amizay ndry ry kala no tsy fandeha isika e. Mamy kira tsara dia tandremo ny tongotra sao dia tafiditra any anaty rayon amin'ny bisikileta any eh. Io. Sasatra ihany aho miteny sao ahitan-doza eo. Ka ny anareo tsy asiana soratra fotsiny dia tsy mila miteny ko. Ohatra hoe aza avoaka any ivelany loha sy ny tanana. Dia aiza moa izany ny asiana hoe fivoahana raha misy loza an? Eto any lamosin'ny se eto ko. Dia dia eo an-tampon-kandrin'ny se izany asiana hoe. Tafany ny diako Tompo. Teo amin'ny lamosin-dry izany asiana hoe aza enjehana izay fa manao dava dia reraka ny mpamoy. Tsy raha tsy izany vendrana aho. Kat kat bomba! Tsako mamy mikarepoka matsiro be dia be, misy tsiro chocolat, ndao andramo kely ange. 50 ariary monja d'efa bomba ray paquet, to daholo hividy bomba lay goûter mipoaka be. Goûter tianay ankizy, Bomba! Goûter tsy lafo vidy, bomba! Tsako mamy mikarepoka matsiro be dia be, Kat-kat bomba, le goûter mipoaka be! Mba anaovy kat-kat bomba ray ny azafady! Landy a! Ô ry Landy a! Ahoana ry Dada a? Fa inona izao manao dridrankely sy midobodoboka ao ambony ao izao e? Nen'i Dada koa izany. Fa misy inona sa misy fety? Ikala Notsy re izao a! Ndry! Fa angaha tsingerin-taona naterahany anio sa maninona? Ha, dia ho gaga Dada raha hitantarako. Fa misy inona e? Nahazo naoty tsara be ange i Notsy tany am-pianarana e! Angaha? Hum, nahazo voalohany. Sady avia ange Dada raha hijery e! Ao e retsy! Jereo ireto fanomezana nomen'ny tany an-tsekoly an'azy. Ooh hay tokoa reto izy! Anazy daholo izany ireo? Ie, anazy daholo ireo. Na avelako mihitsy aloha hanao izay tiany atao ao ambony ao fa tena na za koa aza anie mba faly ry dada e! Hehehehe efa tsapako hatry ny fahakely mihitsiny anie iny zaza iny e! Tena kiala fetsy mihitsiny! Hehehehe ho lasa lavitra iny zaza iny! Enga anie ry dada mba hitohy ny fahendreny sy ny fahaizany. Ie, dia nisy nanahaka ihany dadabeany raha izany k'no hehehehe. Manakory zato fiaraha-moninareo ato ry be a! Mandeha tsara ny asa? Mba nety aterina bisikileta ihany ve kialano sa? Ka tena mety ry dadabe a! Hay! Tena tiako ery le asako, sady toa ty asako ty no tena mahavelona kokoa noho le manaraka fiarako. Arakaraka ny fanajana ny asa ihany anie no hanajany anao e! Zay aloha dia marina e! Ie, tadidio fa ny olona mahitsy sy marina tsy diso anjara amin'le mpahary zany. Tena marina mihitsy zany ry Kaky a! Eto aho zao zara raha misy fantaniana. Sady tsy misy fotoana ipetrapetrahana anaovana lido sy ifohana sigara sy ny sisa izany. He! Ny fampiasam-batana koa mba mahabokona tsara ihany. Tary anefa lany andro miferitr'aina anaty fitohanan'ny fiara sady mievoka hatsembohana sy fofona isan-karazany. Hehehehe! Fa fofona inona koa no nivoahanareo tany? Odre! Mifangaro ao daholo ny fofon-tongotra na ny ranomanitry ny mpandeha na ny fofon'entan'ireo mpandeha e! Misy mantsy mitondra akondro, manga, loko, trondro maina, taovan-kena, sy ny sisa sy ny sisa e! Tsy misy azo atao afa-tsy ny hoe ampofoina atao ampahan'ny seza le entana rehefa tsy mandoa saran-dalana e! Le taxi-be entinay mantsy tsy mba asiana fitoeran'entana any ambony tafo. Hehehehe! Mba lalina koa izany ry se! Henjana e! Tena misy an'izany mandefa rivotra hafahafa izany saingy tsy misy azo atao fa dia mody samy variana fotsiny. Tsy heloka rahateo moa izany fa antony ara-pahasalamanako. Fa ny tena mahatsikaiky ahy indray andro izay an, dia ny fifamaliana tamina madama roa izay. Ny iray somary manifinify ary ny iray mifanohatra amin'izay. Izany hoe botrefona. Angaha vita an'izay fa mbola mitondra entan-kely koa izy e! Angaha? Fifamaliana re izao. Ny fampiantsina anao ray sy ray mihitsy nenao vavy. Ny tena tena amin'izany miraradraraka. Efa toeran'olona roa sasany mbola bahana an'ity irery hoy ny ray. Misy soratra angaha ato hoe mandeha refy ny saran-dalana ka izay mihoatra ny 20 santimetatra dia mandoa olona roa. Sy ny sisa sy ny sisa e! Hay efa ato be e! Nafaran'i madama be atsy atsimo aho hoe mba hanatery rano telo bidon hono izy rahariva rehefa avy manatitra an'i Noa ianao. Hay! Ary tsy nampoiziko mahafinaritra be ohatran'izao nge i Be io ry Neny e! Fa mahafinaritra ahoana koa ky? Aa! Neveriko hoe olona tsy azo fampiresahana mihitsiny. Fa dia efa olona loza be mihitsy ve izany ny fiheveranareo anay mpiasan'ny fiara fitateram-bahoaka itony e? Hein? Hum! Dia tsy haiko fa ny hitako tokoa anie ry be toa fifamalian'ny mpandeha sy ny mpitatitra e! Aiza kosa e! Mba olona mifamela ihany nefa tsy mahay mifanaja. Sady izay ry Neny a! Na ny feony azy ovainy tsy ohatran'ny isan'andro. Aty ilay mandeha maimaika e! Dia mba tambavy dinidiny dia mba ataovy madinika fa zao mihitsy isika vao miasa a! Hehehehe, enao ty koa anaka de mahatsikaiky mintsy ka hehehehe, sao de mba efa manana kara-panondro ary le kiala fetsy ty hehehehe. Tsy mitovy kosa ny any amin'ny sehatry ny asa sy ny fiainana andavanandro e! Alaivo sary an-tsaina ange hoe miresaka amin'ny vady aman-janany ireny pasitera ireny e! Dia manao hoe, Ry vady aman-janako ao am-poko! Midina amin'izay hiaraka hisakafo ato amin'ny Tompontsika, ary aoka hisasa tanana avokoa isika mialohan'ny. Raha maopera indray an, dia rehefa hiala bis dia hoe. Tsy miala ny RC eo aloha eo, dia mbola misy famerim-bola kokoa any e a! Katikaty bomba! Tsako mamy mikarepoka matsiro be dia be, misy tsiro chocolat, ndao andramo kely ange. 200 ariary monja d'efa bomba ray paquet, ndao daholo hividy bomba lay goûter mipoaka be. Goûter tianay ankizy, mibomba! Goûter tsy lafo vidy, mibomba! Tsako mamy mikarepoka matsiro be dia be, katikaty bomba, lay goûter mipoaka be. Mba anaovy katikaty bomba ray ny azafady. Ikala fetsy.